Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo. Misy ny filazana hamafina fitsokana rivotra izany ary amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Anosy. Miloko mena izy io, izany hoe efa mihatra tanteraka izany manomboka androany. Mitohy rahampitso ao anatin'izay ihany koa misy ny alin-drano amin'iny morontsiraka avaratra atsinanana iny hatrany. Manoloana an'izay dia iangaviana ny mpampiasa ranomasina sy ireo mponina manodidina an'ireo morontsiraka ireo izany mba hitandrina ary hanaraka ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra hisorohana ny loza. Ny sary azontsika tamin'ny zanabolana, mbola nisy aloha izany ny alizaira tamin'ity androandroany ity. Mitohy izay ho an'ny rahampitso sy ny azomana dia somary malefaka kely ary izay indrindra ho an'ny azoma fa miverina mahazo aina izay manomboka ny asabotsy. Vokatr'izay dia hahatsapana fidinana kokoa mihoatra ny andro rahampitso sy ny azoma izany ny maripana manomboka ny asabotsy, indrindra ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny atitanin'i Madagasikara aty izany. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy ny orana saika amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo ankoatra ny aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany, Mandrahona mety ho arahan'herika ny any Alaotra Mangoro any, ny ilany atsinanan'ny atitany sy ny aty amin'ny atitany Madagasikara, Mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny, ny ambiny kosa indray maina tanteraka ny andro. Ny ampitso tolakandro dia mbola misy hatrany izay orana malefaka miatoato izay raha ny aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy aty, Mandrahona raha ny aty amin'ny tapany atsimon'ny morontsiraka iny izany. Ny aty amin'ny atitany kosa indray dia mbola somary mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ny any Alaotra Mangoro izay mety mbola ho arahina erika ny takariva, ny ambiny kosa maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana ao anatin'izay raha ny aty amin'ny afovoantany dia manodidididina ny 12 ka hatramin'ny 13 ao ny ambany indrindra. Tafiakatra hatrany amin'ny 23 kosa ny ambony indrindra, ny any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra any ho an'ny rahampitso atoandro izany. Ny morontsiraka atsinanana tsy dia nisy fihetsehana firy, manodidididina ny 24 ka hatramin'ny 25 ny ambony indrindra. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny zoma dia mbola somary malefaka aloha ny alizay araka ny efa natsidika teo. Vokatr'izay dia somary ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanana ihany no mahazo orana malefaka miatoato. Mety misy orana tandrifin-drahona ihany ny any atsimo atsinanana sy ny morontsiraka ny Taolagnaro iny, indrindra ny takariva izany. Ny any Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'i Analamanga ihany koa mandrahona, indrindra ny takarivan'ny zoma. Ny maripana ao anatin'izay dia mbola tsy dia misy fihetsehana firy izany raha mitaha amin'ny andron'ny alakamisy rahampitso, satria dia manodidina ny 23 degre eo ny ambony indrindra raha ny aty ampovoan-tany. Ny mafana indrindra moa ho an'ny andron'ny zoma izay mazava ho azy dia ny any avaratra andrefana hatrany. Ny toetr'androntsika hamaranantsika azy ny any amin'ny andron'ny asabotsy dia efa manomboka mihamahazo aina ny alizay. Vokatr'izay dia manomboka miverina indray izany ny arotsakorana saika amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny. Mandrahona ny andro izay arahana herika ny ilany atsinanan'ny atitany, ny ilany andrefana kosa indray dia maina tanteraka ny andro amin'ny ankapobeny izany. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny asabotsy izay dia efa misy fidinana hatrany ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny ampovoantany, tafidina hatrany amin'ny 21, mety ho hatrany amin'ny 19 ny any Vakinankaratra any izany amin'ny asabotsy izay. Ny ilany atsinanan'ny Anosy ihany koa dia mangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny, tafidina hatrany amin'ny 26 sy 24 degre ny ambony indrindra. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.